Ampifirenena mandrakariva ry havana malala no fionana toy izao mba azontsika miaino ny ten'Andriamanitra mandray sakafom-panahintsika izany ko hoe alalantsika sirampon'Andriamanitra ny ten'Andriamanitra omeny antsika io. Ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tombontsika. Amen. Zoma 10 Janoary 2022 iainantsika no hevitra hoe lehibe ny fiandrian'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sy akalaza me vonarin'Andriamanitra isika. Andriamanitra ni amindra fo aminay sy hitahanay. Amamiapitra ny tavany aminay anie izy mba ho fantatra ety ambony tany ny lalanao sy ny famonjenanao any amin'ny jetilisa rehetra. Ideranao ny firenen'Andriamanitra, eny ideranao ny firenena rehetra, hifaly sy hiobo ny firenena samihafa satria mitsara marina ny firenena ianao. Ny firenena samihafa ambony tany tentinao. Amen. Hallelujah.
andeha hivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra mpandamina ianao amin'ny ady atsehana fa mame anjara toerana miavaka ho an'ny olonao. Koa mankalaza sy mitera me voninahitra narinao masina izay. Tompo, fantatrao ny fahalemenay, koa mangataka ny famondram-ponao hatrany izay. Mamindra foana ary mamelahany erikay. Feno fananao masina izay anazavanay ny amin'ny fanambarany teninao. Ziovakiana mba haizanay mitombo amin'ny finoana fa lehibe ny fiandriananao. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deutéronome toko 10, ny 2:12-7. Mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ankehitriny ry Israely, inona moa ny ilain'ny Jehovahandriamanitra ao aminao afa-tsy ny hatahotra ny Jehovahandriamanitra ao sy ny handeha amin'ny lalany rehetra ary ny ti azy hanompo an'i Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy mifanahanao rehetra, hitandrina ny didin'i Jehova sy ny lalàny izay andidinanao anio mba hahita soa ianao. Indro any Jehovahandriamanitra ao ny lanitra sy ny lanitry ny lanitra ary ny tany mpamizay rehetra eo aminy. Kanefa ny razanao mireketa ny fitiavan'i Jehova, ka ny fidy anareo izany mandimby azy izy hihoatra noho ny fehina rehetra tahaka ny amin'izao anio izao. Koa foraony fonareo fa aza mafy atoka intsony ianareo. Fa Jehovahandriamanitra reo no Andriamanitra avo indrindra sy tompon'ny tompo, Andriamanitra lehibe sy mahery ary matahotra, izay tsy mizaha tavan'olona na mandraiky olokolo. Mame rary ny kamboty sy mitondra tena izy, sady tia ny vahiny ka mame asianina sy fitafiana. Koa toiava vahiny fa hivavibava vahiny tany amin'ny tany Egypta ianareo. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy izay tonga olona nonona tamintsika. Ny mofinaina norentsika teo dia Deutéronome toko 10, 12-20. Ny mofinaina ilazana ny takin'ny tompo mba hatahon'Andriamanitra sy ny fitiavany azy mba hita iny antsika. Tsy hafa noho izany izay notakiana tamin'ny zanak'Israely, ny zavatra takiana amintsika kristianina ankehitriny koa. Inona izany? Ny hatahotra azy, ny hatahotra azy. Fa Jehovahandriamanitra reo no Andriamanitra avo indrindra sy tompon'ny tompo, Andriamanitra lehibe sy mahery ary matahotra, satria Andriamanitra lehibe sy mahery izy. Ananany fahefana izao tontolo izao, izy ny tompon'ny tantara, tsy mba mivadika amin'ny fanekena izy. Ny hoe matahotra azy dia izao, midika fanajana azy na amin'ny fampipovavahana izay atao, na amin'ny fankataovana ny didiny sy soro-dalina rehetra petrany mba harahana. Azo oharina amin'ny fifandraisana misy amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka no tokony fandraisan'ny olona amin'Andriamanitra. Ny zanaka dia tsy manao izay hampalahelo ny ray aman-dreny fa manaja sy matahotra azy, ary ny ray aman-dreny kosa azo itokiana fa tsy hikatsaka afa-tsy izay ahasoa ny zanany. Zany inona no takian'ny tompo mba hitahiny antsika? Ny ho tia azy. Zany koa ry havana, ny ho tia azy. Ny fankataovana ny didin'Andriamanitra dia tsy afa-misaraka amin'ny fitiavana. Ny fitiavan'Andriamanitra dia midika faharoratena feno ho azy. Fitiavana teraky ny fahatsapana ny fitiavany antsika, ka nanomezan'i Jesosy Kristy ho famonjena izao tontolo izao. Raha tian'Andriamanitra tokoa isika dia hay mitia ny hafa, tsy ho tia kolokolo, tsy hizaha tavan'olona, mame rary ny kambotsy mitondra tena, miantra sy miaro ireo izay tsy misy mpiaro, miantra sy mikarakara ny vahiny, tahaka izay niantran'Andriamanitra ny zanak'Israely tany Egypta. Ry havana malala, izany takian'Andriamanitra antsika manomboka ny taona izao, taona voalohany, volana voalohany amin'ity taona vao omeny tompo antsika ity, aizantsika hatahotra n'Andriamanitra mandrakariva ary ho tian'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Raisany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra mofinaina nomenao izay milaza ny takian'ny tompo mba hatahoran'Andriamanitra sy ny fitiavana azy mba hitahiny ny vahoakany, dia ny hatahotra azy ny tia azy. Vavaka aminao izay ny tahinao anay tsiraray mahafantatra izany. Hiavozana isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay, ary mijoro vavolombelonao marina sy mpanompo matoky ny teninao, sy haitianao ka hay hanasoa ny fiarahamonina misy anay. Jesosy, vonjeo firenenay, sy trandro ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana ianao, koa toany ny asan'ny fitsaboana. Atanjao ireo azo poariana ka ampiononao. Toandro ireo mareo sikolona izay sahirana. Vonjeo sy arovo izay, ny tezava misy ao fiarahamonina misy anay. Tsy njovy ireo rehetra ny mpigadrana. Mitahianay amin'ny fiazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa mandrarahanay, ny tokantranonay sy ny fikasanay tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay vavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe
rahanay eo zay ny an-danitra ho masina ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meony an'io zy anina saza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay zay niloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isan'ny fotoana ray avy nandrizodrana totra Andriamanitra ao anareo. Andriamanitra ny fiadana norotorany Satana faingana ambany tongotrareo ka ho aminareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tombontsika amen. Dia n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen.